tena isam-paritra ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny tenany ponina andavanandro. Inara toboko lasy toboko vavy ampitiavana sy ampifaliana trano no iarahana amintsika eto amin'ny radio Madagasikara mivantana amin'ny televiziona malagasy ihany koa tonga soa tanatin'ny ampitapitao amin'izao fiandohan'ny herinandro izao dia miarahaba ihany koa ireo namana mpiara-miasa rehetra manerana ny Madagasikara izay hiditra ato anatin'ity fandarantsika ity toraka izany ihany koa ianao mpiaino any atokantrano tsirairay avy io ianao mpanaraka ny televiziona malagasy ihany koa dia tolorana izay firarintsoa izay anomboantsika azy ho an'ny antsiranana avy hatrany isika aorianan'izay ny an'ny antsalova efa miomakomana ihany koa resaka fampandrosoana namana Marie Judith manahoana ny mahakasika an'izay ao amin'ny renivohitry ny faritra diana ao ampitapitao ary. Ya miarahaba tsika ampitandregny ny radio Madagasikara rehetra izay miarahabanao koa namana lerabe nampita ny antenne ny radio Madagasikara aty antsiranana amin'izao voalohany herinandro izao. Arak'izay dia ireo chef d'agence rehetra ao amin'ny poste malagasy ato amin'ny faritany antsiranana na Rechevera no niatika ny fampivondorana izay natao teto antsiranana ny farany herinandro teo iny. Fampivondorana izay nanaovana ny tombanezaka ny asa vitany tsirairay nandritra ny enim-bolana voalohany ary nametrahana paiketsena ity enim-bolana manaraka ity. Amin'ny ankapobeny dia be ny ezaka vita, misy kosa ny mbola tsy tratra izay arenina amin'ny enim-bolana manaraka izao. Ankoatr'izay dia ny poste malagasy no misahana ny vigilitation ireo listy ny mpianatra ao amin'ny anjerimanontolo Madagasikara. Andrindrana sy isoroana ny olana teo amin'ny fandoavana ny vatom-pianaran'izy ireo. Misy ihany koa ny poste monnaie ho an'ny rehetra mba hatanterahana ny teny filamatra hoe poste malagasy mivoatra ho anao. Tonga niatrika izay fampivondrona izay taty antsiranana le generaly ny poste malagasy Andriamatoa Ranarson Richard. Raha ny toetrandro amin'ny ankapobeny dia maloka ny andro aty antsiranana somary misy ny rotsakorana vitsivitsy amin'izao ora itenenanay izao. Marie Judith sy ny ekipa rehetra ho an'ny ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Antsiranana FM 99.2 MHz. Radio Varatsaza Makasitraka ny namana Marie Judith isika any antsiranana any ho any antsalova isika izao aorianany antsalova miomana ny any vohipeno ny ao vangaindrano aorianany antsalova maro vao aorianan'izay dia makany maintirano any isika maromaro nareo no namana mpiara-miasa satria 20 no hiditra ato anatin'ny fiarahana ato anatin'ny ty ampitapitao amin'izao fiandohan'ny herinandro izao ity lafin'ny finoana no entin'ny namana Cristiano Rakotonyaina any antsalova any mbola tsy ao izy aloha raha mbola tsy ao ary antsalova dia ndao tonga dia ito isika makany vangaindrano any dia rehefa aveo arindrantsika arak'izay mampety azy eo indray ny fidirany namana any antsalova any vangaindrano efa afaka miditra ihany koa zany aloha isika any antoerana ihany mbola itondra izay lafin'ny finoana izay ihany koa dia aorianany vangaindrano ampiomantsika ny any Marovoay any. Ny anio fa 14 ny volana jona moa araky ny efa noresahantsika ombeny dia andro natokana ho an'ny fanomezan-dra izany dia fantatsika rehetra le hoe izay manome raha dia manome aina ihany koa izany ifanentanana ho antsika rehetra antsitrapo moa izany rehetra izany dia ny fa 14 ny volana jona tahaka izao no manamarika izay ny rehetra izany amin'ny alalan'ny firenena mikambana ho any antsalova ary isika lafin'ny finoana Cristiano Rakotonyaina ampitapitao ary. Ya, nareo anusa vorrei vedere tani antenna lafin'ny finoana zay tokoa miampainay izao tafika ao anatin'ny fankalazanany fikambanany misionerany Masiny Maria ny misionerany fianakaviana Masina ary maseran'ny Masiny Maria ny jobily fa taona misy ehoany tany Nasalety Frantsa zay fotra ndrindrindreo fikambanany dia ho azy amany ny kristiana katolika rehetra ato amin'ny karany distrika Levalova isariny Masiny Maria ny amin'ny asabotsy sy amin'ny volana jona sy ny alahady jona mavy izao. Maria moa fa sarivongany Masiny Maria miseho tany Nasalety avy any Roma io entina eo anivon'ny kristianina io
araka ny fampianaran'ny fiangonana katolika dia ny fandalovany sariny Masiny Maria dia maneho ny fandalovany eo anivony vahoakany ary tsy ny sary no ajain'ny kristiana fa i Masiny Maria reny mpamonjy izay ambarany izany sary fanehoana izany vonona ary miomana amin'ny fahatongavany fitsinanana izany sariny Masiny Maria izany ny vahoaka kristiana katolika aty an-toerana hanady ary angataka ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Masiny Maria miseho tany Lazarety ny asabotsy tolakano sy ny alady ho avy izao. Mitanto moa dia ny famoazana ny fitiavana sy ny fanajana kristiana katolika any Masiny Maria ren'Andriamanitra sy fampahafantarana ny olona ny aim-panahy na ny krisma na ny karisma iainan'ireo misionera ny Masiny Maria miseho tany Lazarety dia ny fihavanana sy ny fahatevanana. Marina moa fa manaja ny fipetrasaky ara-pahasalamana rehetra ny hetsika atao mandritra an'io fandalovan'ny sariny Masiny Maria io aty an-toerana. Izay mazana tena taloha amin'izao marina izao malomaloka ny andro aty an-toerana manao ny fiainana andavanandro ny mponina misokatra avokoa ny biro fanjakana rehetra amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Cristiano Rakotonena taloha ho an'ny fitapitaonda de Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Atsalova FM 99.2 MHz radio Akonbe Mara. Mankasitraka Cristiano nitondra izay zava-misy tany Antsalova izay vangaindrano no manaraka azy ao arinan'ny vangaindrano mitoy makany Marovoa isika Mirana Rambelarson hanoy izay resaka finoana izay tapaka ny fifandraisantsika amin'ny namana Mirana Rambelarson any vangaindrano any hitondra ny lafiny finoana moa izy ato anatin'ny ampitapitao eto aorinan'izay dia anjarany Marovoa kosa indray no miomakomana eo izany asa manahoana ny fifandraisantsika amin'ny Mirana Rambelarson any vangaindrano any efa teo izy fa somary tapaka izay fifandraisana izay dia afaka miverina somatsara ary ianao aloha Mirana Rambelarson ato anatin'ny ity ampitapitao ity dia noresantsika teo moa zany ny mahakasika indrindra ny fanomezan-dra antsitrapo moa izay no anaovana azy izany dia ataontsika fanentanana ihany koa ny olom-pirenena rehetra afaka manao an'izay dia afaka manatona ireny toerana izay afaka anaovana an'izay fanomezan-dra izay isika rehetra dia ny ankoatran'izay ihany koa ny amin'izao fotoana izao araka ny efa voaresakantsika ombenombeny mbola ao anatin'ny fimokomanana ihany koa isika amin'ny fetim-pirenena ny fanentanana maro samihafa efa mandeha ihany koa indrindra moa amin'ny fananganana ny sainam-pirenena isa-tokantrano izany anentanana antsika rehetrarehetra ihany koa io raha mbola tsy nahazo dia afaka mividy somatsara ihany koa ao anatin'izay manodidina ny 3,000 eo ny ambany indrindra amin'ny amin'ireny sainam-pirenena ireny mety misy ny mbola latsaka izay misy ny lafolafo arakaraka ny vidiny eny an-tsena eny sy ny habeany ihany koa izany rehetrarehetra izany efa misy vonina ho an'ny vangaindrano ary isika ny vangaindrano namana Mirana Rambelarson efa teo izy dia fanamariana fotsiny loha atsika namana mpiara-miasa rehetra hoe somary maro sika no hiditra ato anatin'ny ampitapitao dia tsy tokony fampiandriandry isika fa avy hatrany rehefa amin'ny fotoana izay tokony ho anjarantsika dia miditra avy hatrany vangaindrano ary Mirana Rambelarson lafiny finoana ampitapitao. Coronavirus sy andehanara fahasalamana dia nazemitra ny alahady ankalazana ny fety ny fomasiny Jesolo na natanterahana izany. Fampiavavaka sy fomadio ary fitiavana satria ny fomasina ho izy ny mahampiombona tanteraka amin'ny Kristy. Na dia tao anatin'ny orana izany nanatanterahana izao fandraisana ny sakramentan'ny Eucharisty izao dia tonga avokoa izy antiristy tanora. Ary tamin'ny sofrena fandina dia nazarana tonga avokoa milanjaisana ny vatana mandany Jesosy voalohany izao. Amaranana ny anjaranay moa dia ny Kristiano ny raha manomboka mivalika kosa amin'izao ora itenenana izao Mirana Rambelarson
na malaka Radio Madagascar ao Vangaindrano FM 101.2 MHz Radio Filme Menangara. Zay ny tany Vangaindrano any Marovoay indray ary isika izao aorinany Marovoay tonga dia efa mioa koa manany any Maintirano any Faraso Andriambelonoro manohy ny lafiny finoana ihany koa miainga avy any Marovoay any ampitapitao ary fandraisana ara-pomba osialy ny fitongorana filamety Madagasikara ny pastora dokotera Rakotoara Fidenivady no mampiavaka ny fanokafana ny fivoriam-pombity ny synodam-pahatanjo Mahajanga ny KSP andiany fahelina amin'ny telopolo tamin'ny taona ny safidiana ny fileovana aty amin'ny distrika ny Marovoay ny fahafito hatramin'ny telo ambin'ny folo jona teo fanaraka ny lalam-panorenana ny fiangonana Loterana Malagasy no izy aladinika ity izay andiniana ny raha-piangonana rehetra rafitra ao anatin'ny herintaona. Ny filohan'ny synodam-pahatany ny Brao ny mpitondra firefana ny olona sy komite ambaratonga no tonga ny arikizany zaika misy hatramin'ny 10 araky raha-panorenana fiangonana Fialaim-Matrano dia mitarika izany na ny FLM izay tsihivina fa ny filohan'ny FLM dia manana synoda paritany 20 ka iray any ivelany 4 eto Madagasikara ka anisany iray amin'ny ireo ny synodam-paritany Doeny Mahajanga nambaran'ny filohan'ny fiangonana FLM eto Marovoay ny lafiny fampandrosoana izay arahany miasa amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny raha tsy ilaza ny lafiny tontolo iainana ny lafiny fanabeazana sehitriny ny fahasalamana sy ny lafiny fanatanjahantena amin'ny alalan'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ka isitrano ireo synodam-paritany enina araka nambaran'ny fiangonana FLM eto Madagasikara ity no tsindriny manokana ny ady atao amin'ny COVID-19 izay mitondra ny fanentanana ny amin'ny fanaovam-bakisiny sy ny tokony hanajana ny sakana ara-pahasalamana ary izao izy dia itongy amin'ny fididiana ireo fivoriana internasional ny fitokanana fodrafitrasa sy ireo samihafa. Iny tiadraendonahitra tokoa izy tamin'ny fandraisana azy mivady ary mankasitraka ny fotoana fanjakana nandritra ny fivaniany tao anatin'ny herinandro. Faritra roa Boeny Tsibetsika no niatrika ity KSP andiany fainam-tebony ary any amin'ny distrika Soalala amin'ny taona 2020. Farany ny niatrika izany taty an-toerana synodam-paritany Boeny Mahajanga Andriamongolany sy Mampisa Davida sy ireo mpitondra ara-panjakana tariny lefitry ny alehibeny distrika. Marovoay sy ny ekipa rehetra raha izay natrano live Elzara Mazikala Fidasondriambelonoro ho any mpitondra radio Madagasikara sy ny televiziona Malagasy. Radio Madagascar ao Marovoay FM 200 MHz Radio Feon'ny Betsiboka ao arinany Maintirano rehefa avy eo dia miomana ny ao Porobezy ao Borziny ao mitondra ny ampitapitao ihany koa lafiny tontolo iainana fanomezatso Marie Robine ampitapitao ary nahita mpambiazana ny fambolekazy izay natao rehetra tao amin'ny komina Ambanivohitra Mafaididy fantatry ireo tamin'ny fidinana isoky ny teny toerana ho fanaovana tobanezaka izay natao ny solotenam-panjakana ny tarihan'ny governorat Faritry Melaky Ratsitoara Patrika sy ny mbavavahoaka ny distrika Maintirano Afakanjo Alphonse ary ny Benitrana komina Ambanivohitra Mafaididy Tsiraisy Raymond tafiditra ao anatin'ny velorano fafolo ny filoham-pirenena ny fitantarana maharitra sy ny fiarovana ny tontolo iainana ary Madagasikara ho rakotrala nambaran'ilay solotenam-panjakana ato amin'ny Faritry Melaky ary fa anatanteraka fambolena hazo sarobidy toy ny palisandra, bois de rose, hazo malany ny ato amin'ny Faritry Melaky manomboka amin'ny taona ho avy 2024 izao mba ho lovain-jafy ireny azo izay efa somary ho lany tamingana ireny raha toaka ny kininina sy ny akatsia ary zanakazo hafa no nambolena atr'izay. Izay no azo ampitaina avy aty Maintirano tsara Leandro Posika be Masoandro Sorobert fanomezatsoa Marie Robine ho any ampitapitao radio sy televiziona Malagasy. Radio Madagascar ao Maintirano FM 7.0 teboka 2 MHz. Feon'ny Melaky.
Zay zany ny tany mainty ranontany ho an'ny Bourzintsika orinan'izay ny any amin'ny distrikany Betroka efa ampiomanina ihany koa ianao resaka fanatanjahantena Ibrahim Omar manahoana no mahakasika an'izay ampitapitao ary. Satrabetsaka fahavaraity amin'ny distrikany Bourziny ny antenne noraisina tamin'ny fomba manetsiketsika ny mahery fo ny Paty Sofia eo anivon'ny taranja basketball raha avy nanao fifanitsanana nalalao iraisany distrika Paty Sofia Anjara nalahy zany navavy ka ny farana omaly ny lalao izay natao tao an-drenivohitry ny Paty Sofia Ensuite ka samby niary vonina paritra moa ny ekipa rehetra nandray anjara ka nanombaka ny amboara tamin'izany moa ny ekipa avy ety amin'ny distrikany Bourziny nalahy io navavy io ka samby no tety an-toerana ny amboara. Ny terrain ny solon-tena-panjakana aty an-toerana tamin'ny maraina teo tamin'ny fomba manetsiketsika ny mahery fo ny Paty Sofia tamin'ny fotoana raika borobory sy aritia eo amin'ny taranja basketball izay impérial lehibe ny distrikany Bourziny dia batoa na Jarosena Michel sy ny ben'ny tanàna Docteur Feremadol tamin'ny fotoana ny terrain reto ekipa reto no nilazany ben'ny tanàna Docteur Feremadol fa tokony hafaraina ny kianjany basketball aty Bourziny nohon' izao ezaka ataony ekipa roa aty an-toerana izao ary teo ihany koa no nanolorany Simon Rayton mba ho fanasarana ny kianja basketball izay misy aty amin'ny distrikany Bourziny. Toetrandro mafana ny andro maloka ny abakabaky ny distrikany Bourziny nozakirabina ny fiainam-ponina andavanandro. Ibrahim Omar mifantana aty Bourziny ho any pitapitaon'ny radio célébrena malagasy. Radio Madagascar. Ao Port Berger. FM 100.3 MHz. Radio Lazany Bourziny. Eny ary makasitraka Ibrahim Omar ho any amin'ny faritra nosy indray isika rehefa avy any amin'ny faritra Sofia iny ho ao amin'ny distrikany Betroka ao ako ny fionambe tao faradofay tao Bene Patrika no hiaraka amintsika eo izany mbola tsy ao izy dia aorinany Betroka miomana ny ao Sakara ao lafiny tontolo iainana ny namana Marino Rano hiaraka amintsika miainga avy any amin'ny distrikany Sakara izay efa vonona ny namana Bene Patrika ary ao Betroka ao ampitapitao ary. Betsaka namana Laira be manatsona meny antenne avy aty Betroka sambany tamin'ny tantaran'ny Madagasikara raha ny aty atsimo no resahana dia ny fivorimbe izay notarihany filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina sy ny lehiben'ny gouvernemanta sy ary ireo ministra izay niara-dia taminy sy ireo olom-boafidy taty amin'ny faritra atsimo izay ao anatin'ny faritra Anosy sy Androy izay ahitana distrika fito be izao raha ny aty amin'ny faritra tapany atsimo izay tamin'ny 12 sy ny 12 Jona teo izay narahany vakana tamin'ny TVM avy any Tolanaro. Filombolo tanteraka ny vahoaka ny Betroka raha naheno ny fanambarana ny vatana nambarany filoham-pirenena fa amboarina ny lalana mampitohy ny hosy Betroka izay tsy honohony intsony izany hoe ato anatin'ny RN13 ary nazahoana ny anjaran'ny Betroka ny terrain synthétique ary ny parc solaire sy efa maro ireo nisy teo aloha koa ny hôpitaly manaram-penitra sy ny EPP manaram-penitra sy ny polisy manaram-penitra ihany koa izay atao tsohela intsony. Raha ny kilalana RN13 ity no resahana namana Alaira be manatsoa dia hita fa vato misakana ny fampandrosoana ny famohana ny vokatra izy teo aloha. Ankehitriny dia mahatsiaro sambatra ny mponina sy mpamboly ato amin'ny distrikany Betroka satria ampahavatarika antsika mpihainy ampitapitao fa i Betroka dia tany mamokatra dia raha ny fambolena ny tongolo, balahazo, ny voanjo ary ny vary izany. Izany hoe amin'izao fotoana irisantsika izao dia fotoana fampiakarana ny vokatra ny tongolo be izany aty amin'ny faritry ny Betroka. Izay no azonay ambara ho an'ny ampitapitao ny RNM sy ny TVM avy aty Betroka Bene Patrika ho an'ny ampitapitao ny mpanaraka ny TVM sy ny RNM. Radio Madagascar ao Betroka FM 99.2 MHz. Feonanjiry. Makasitraka Bene Patrika ho an'ny Toamasina Sakara aloha isika dia aorinan'izay miomana ny ao Toamasina ao lafiny tontolo iainana Marino Ra efa vonimbonina ao izy ampitapitao ary. Ia misaotra fa voarainay aty Sakara ny antenne ho fanohizana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana tamin'ny 15 volana Jona lasa teo dia nanatanteraka hetsika nantsoina hoe varavarana misokatra ny avy ao amin'ny Madagascar National Park
izay miandraikitra ny parka nasionaly Zombotse Vohibasia ny sabotsy 12 ny volana Jona lasa teo. Raha fehezina ity valajavaboary Zombotse ity dia ala rovana manana velarantany 8,303 hektara hita ao amin'ny fokotany Andranomaitso, kaominina Sakara, distrikan Sakara. Ny toetoetriny dia eo anelanelan'ny ala mando sy maina, izany hoe intermédiaire amin'ny teny baiko. Manana ny mampiavaka azy amin'ny parka rehetra ny Zombotse Vohibasia noho ny fananany biby sy fahita maneran-tany afa-tsy ao aminy, ary mbola manana ho avy tsara amin'ny resaka fizahan-tany koa izy. Ka fampahafantarana bebe kokoa an'ireo rehetra ireo tamin'ny mponina taty an-toerana no tena antony nanaovana ity hetsika ity, hoy ny taleny MNP Sakara, Ramatoa Raharivolonina Juliette, mba tsy ho tompotrano mihono amin'ny mahasarobidy an'ity valajavaboary ity ny rehetra. Anisan'ny ezaka ataon'ny MNP moa izao mba hampahalalana ny tombontsoan'ny Sakara amin'ny fananany ny parka Zombotse ka mba hitarika ny vahoaka hiaro azy izany. Izay no azo ampitaina avy aty amin'ny distrikan Sakara, Romialdi, Mariano Rasy, Thierry Etienne, ho any ampitapitaon'ny radio sy ny televizionna malagasy. RNM Sakara, FM 99.2 MHz, Radio Vavarano. Eny ara, izay zany ny tany Sakara tany iazo any renivohitr'ny faritra Atsinanana isika ho ao Toamasina aorina zay, dia mijanona any amin'ny faritra Atsinanana iny isika ao amin'ny distrikany Tanambao Manapotsy ao. Lafiny fahasalamana Andrea Flavienne efa vonombonina ao miaingy avy any Toamasina, ampita-pitao ary. Marina amin'ity andro faefatra ambin'ny folo ny volana Jona amin'ity andro androany ity, ny andro maneran-tany amin'ny fanomezan-draha. Mizara aloha mazava tsara ny fotoana amin'ity andro androany ity dia eo ny fanomezan-draha maimaimpona, eo ihany koa ny fitiliana ny sokajin-draha. Hotanterana ety amin'ny Croix Rouge Bouche de Laino izany fanomezan-draha zany amin'ity andro androany ity. Ny lohahevitra hoentina amin'izany dia ny hoe manome raha hampitepy ny fony rehetra. Nambara ny mpitabo fo ny olona feno 20 taona ka hatramin'ny 80 taona mihoatra ny 50 kilo no afaka manomezany raha izany. Iankinan'ny fitsaboana ny fanomezan-draha hoy ny dokotera, eo ny vehivavy no miteraka mety homena zany raha izany, eo ihany koa ny mandalo fandidiana, eo ihany koa ny mila raha tsotra izao hoy ny tompon'andraikitry ny fanomezan-draha ity. Iveny makasika ny fahasalamana raha ny toetrandro, rosatorana minisy eto tapitanànan'ny Toamasina. Ary Kotorvelo Andrea Flavienne ho any ampitapitaon'ny radio sy ny televizionna malagasy. Radio Madagasikara ao Toamasina. FM 760 tebokaro MHz. RNM Toamasina. Zay ny tany Toamasina, dia ito isika makao amin'ny distrikany Tanambao Manapotsy ao amin'ny faritra Atsinanana avokoa izay rehetra izay. Aorinan'izay dia ampimantsika ny any Anivorano avaratra any, aorinan'ny Anivorano avaratra itoy makany Iosy isika, aorinan'ny Iosy dia anjara ny Morafeno be indray no miditra eto izany, dia aorinan'ny Morafeno be ny namana any Mahabo efa mimakomana ihany koa. Ny ao Tanambao Manapotsy ao mbola tsy ao ny namantsika Vololonyaina izay hiditra hitondra ny resaka fanabeazana eto amin'izao ampitapitao izao, asa hoe manahoana ny fifandraisantsika aminy, mbola tsy ao izy. Raha mbola tsy ao ary ny namana ny Tanambao Manapotsy any dia afaka miditra aloha ny any Anivorano avaratra any, araka nambara teo hoe maromaro isika no hiditra ato anatin'ny ampitapitao amin'izao fiandohany ny herinandro izao, dia mila mailamelaka isika rehetrarehetra namana mpiara-miasa izany. Anivorano avaratra efa afaka miditra ihany koa ianao raha mbola tsy tomombana hatrany ny fifandraisantsika amin'ny Tanambao Manapotsy izay, ny namana Maureen Larandrianary izany no solotenan'ny Radio Madagasikara sy ny televizionna malagasy any Anivorano avaratra any. Dia asa mety manana olana kely amin'ny resaka tambazotra mpifandraisana ve isika amin'izao maraina izao, satria somary nanana olana kely ihany ireo namana mpiara-miasa tamin'ny fiandohan'ny fiarantsika teto izay amin'ny fidirana mivantana ato anatin'ny ampitapitao tahaka izao.
na izany na tsy zany a dia ifanentanantsika foana hoe maromaro no namana hiditra eto izany a ka samy efa mahalala ny anjara fotoana man'ny fanandrify amin'ny tsirairay a isika namana mpiaramiasa rehetra ny any anivorano avaratra ary efa ao izy aloha dia andao ampidirintsika aorinan'izay iosy efa mimokomana ianao lafy ny fanabeazana ihany koa morila randrianary ampitapitao ary eny amin'ny dimapolo sy dimanjato sy roa arivo ireo mpianatra kilasy fahafito voasoratra anarana miary sy ny fanadinam-panjakana sy vi am'tondroko amin'ny roapolo sy arivo atany sisy koa ny antsinana faharoa misy fiakarana isa io rahakanambarany miafitra fanadinana CP Andra izy ireo tamin'ny farany lasa teo izay nandresany ireo zapaka amin'ny roapolo ato amin'ny sisy koa ny tsiranana faharoa anjara avy amin'ny sekoly miankiny sy tsy miankiny amin'ny fanjakana izay ny fanomboana ireo mpampianatra rehetra avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina fanjakana anjara ihany koa tamin'ny fanateterana azy dia teo aza ny amena raha-pahasalamana navitrika nandeha anjara ireo mpianatra ary tonga ara-potona araka ny lamina izay napetraka ny tompona nampanara ihany koa ny fepetra rehetra momina ara-pahasalamana amin'ny valanganitiny COVID-19 ny fanateterana ity fanadirana CP Andrana ity izao no natao mba hafana mandrefy ny fahaizan'ireo mpianatra ka anarenana ny lesoka mandrapahatonga ny fotoana izay mipetrana ny fanadinana fanjakana amin'ny fahenany volana jolay araka amin'ny roapolo sy arivo avy izao araka izany dia volana lingasika ny fanadinana fanjakana ny mpianatra sy ireo mpampianatra atao anazy ny sisikoa ny ampianana roa afarany dia milaminy tanàna manao ny asany fiainandavanandro mponina aty anivanavaratra amin'izao fotoana izao izany avy aty anivanavaratra gadisradena atoandro morily nandrianary no eto anivanavaratra ho ana vitopitao ny radio sy télévision malagasy Radio Madagascar ao anivonano avaratra FM 103.6 MHz feony anivorano eny ary zay ny tany anivorano avaratra itoy makao amin'ny distrika ny iosy isika ato anatin'izao fiarahana eto izao aorinan'izay mora feny be fa mimakomana ihany koa ianao Davidson andriana tenaina iresaka finoana dia ndao ary apitapitaony mahakasika an'izay ny taona raiky amby folo sy arivo no nijoro teto amin'ny fokotany tolony zanatoby fifazapanahy afakady sy adanana vondromakana nanomboana azy tamin'izany folo taona ty aorina tafajoro ny trano fiangonana izay ezaka madana fifoazana tafiditra ao anatin'ny taziny sy toby lehibe manolotrondra ny ampielin'ny filazantsara hitory an' Jesosy Kristy hampibebaka ny olona raha ny faritsy filombe manokana dia mbola vitsy ny toerana ahitana zanatoby fifoazam-panahy toby lehibe manolotrony zanatoby roa ato anatin'ny distrika ny iosy ny notokanana dia ndeto amin'ny fokotany filomiady sy ny ao amin'ny fokotany tsarafidy izay eto amin'ny komina ambonivoto iosy tonga ty antoerana ny brafoy be toby lehibe manolotrony notariny ray aman-dreny badarakoto Samuel Lavady nanokana ireo zanatoby ireo mahatsapa ny fedidian'ny tanàna amin'ny komina ambanivohitra filomiady fa mandray anjara amin'ny fanabeazana ny vahoaka aminy ny fisiany zanatoby toy izao satria mampihena ny asa tsy fandripahalemana efa misy andrahaka manerana ny nosy moa ny fifazapanahy toby lehibe manolotrony ary efa misy rantsona any ampilan-dranomasina amin'izao fotoana izao izay no azovambara avy aty amin'ny distrika news Davidson andriana tenaina ho any ampitapitaony radio Madagasikara sy ny télévision malagasy Radio Madagascar ao iosy FM raika amby zato teboka roa megahertz radio lazany olombelo zay zany ny tany iosy tany dia anoizantsika azy iazo ny distrika ny morafeno be indray sika izao arinan'izay mahabo efa mimakomana ihany koa ianao lafy ny fahasalamana ilay nirina Thierry manahoana ny mahakasika an'izay ampitapitao ary metoy izay ny fanaovam-vaksiny COVID-19 ho aneto morafeno be raha ny ato izany nandritra ny herinandro mahery teo no ny famitana ny fanaovam-vaksiny COVID-19 tany amin'ny site Beravina. Raha ny ato amin'ny distrika ny morafeno be dia ahitana site anankiroa no anaovana ity vaksiny ity dia ny eto an-tapitanàna morafeno be sy ao Beravina izany. Atreto olona 20 no navita vaksiny fanefitry ny COVID-19 aty amin'ny distrika ny morafeno be raha ny voalaza ny tompona andraikitra ary mbola manentana trano izy ireo izay maniry atao vaksiny ho an'ny 20 taona miakatra ao amin'ny drone commune morafeno be vaovao. Ankoatr'izay nitoy hatrany ny asa fanadiovana ny tanàna eto morafeno be izay ombonan'ny vahoaka amin'ny alalan'ny quartier na section.
ny asabotsy teo zao dia nanao tanamaro ny section dimy zay nahitana ny section ravinala Saramandroso Ambohimanjaka Mangarivotra ary Atsakoamavelo nanadio ny terrain baolina mba hitsindrovina ireo zanaka hiatrika ny fanadinana ara-panatanjahantena EPC sy baka ary koa hanampiana ireo tanora fampiasa ity terrain ity amin'ny ankapobeny 20% ny tanànan'ny Morafenimbe dia saika madio avokoa ary efa mipaka any amin'ny fokotany manodidina rehetra any izany asa fanadiovana ny tanàna izany. Raha Jarmeva ilain'irina Thierry Morafenimbe ho any ampitapitao ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Morafenimbe FM 7.0 tebokaro MHz. Radio Tribune avy any Morafenimbe isika hiazo ny faratry Menabe indray faritry Melaky no misy Morafenimbe teo dia izao tsika ao amin'ny distrikany Mahabo aorianan'izay manakary efa mihoakomana ihany koa ianao raha herinena Aurélien lafiny fandriampahalemana ampitapitao ary araka izay toa dia oresika ny lafiny tsy fandriampahalemana zay efa avy eo fa ny fiainan'ny zava-mandro mamana an'erabe lasaka manatiny délestage amin'ny mahery-vaika ny eto Mahabo amin'izao satria miboboka ao anatiny aizina matetika amin'ny alina raha misedra fahanginana kosa matetika amin'ny antoandro io no vokatsy ny délestage zay efa niaina antonona eto Mahabo tao anatin'izay tafabolana lasa izay antony mahatonga an'izao fahatapahany herinaratra amin'ny Jirama izao ny fahasimbany milina zay mamokatra herinaratra eto amin'ity kominy ambonivohitsy ny Mahabo ity raha ny voalazan'izy ireo. Vokany moa zany dia tapony amin'ny fiainan'ny andavanandro izany rehetra izany. Tsy afaka nanaraka mivantana ny kabary ny filoham-pirenena atao amin'ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy ny mponina eto Mahabo tamin'ny alina soa ihany fa nisy ny famerenana tamin'ny maraina teo ka teo am-pototry ny Radio Madagasikara avokoa ny rehetra mihaino izany famelabelarana sy fanazavana nenty ny filoham-pirenena izany. Mihena ihany koa ny fanaraham-baovao azo amin'ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy misedra olana ireo mpandraharaha izay miankin-doha amin'ny herinaratra ny Jirama ary tsy afaka misitraka ny fandaharana baolina kitra zay be mpankafy ny ero raika amby roapolo sy roa arivo ny eto amin'ity kominy ambonivohitsy ny Mahabo ity. Na izany aza dia manao ezaka ireo teknisiana sy ny tompon'andraikitra eto an-toerana ka tsy mbola ahitana fahatapahana kosa ny rano jifaina avy amin'ny Jirama. Manao antsoavy amin'ny tompon'andraikitra ny vahoaka ny Mahabo manolona izany fahasahiranana eo amin'ny lafin-derinaratra izany. Fa eo amin'izay lafy ny resaka tsy fandriampahalemana izay dia mifanome tanana ny mponina ao amin'ny fokotany ny Soamavelo fokotany ny Mahabo kely azon'izy io teo am-pelatana andreo jiolahy izay nangalatra ny omby avy ao Andevinomby ny omby ny Andriamatoa Fred ny omaly izay nangalariny ireo jiolahy tany amin'ity tanànany Andevinomby ity ka izao azony mponina tao Soamavelo Mahabo kely izao. Tsara manamarika fa ny fokotany ny Andevinomby dia ao amin'ny komina Vangoitsy agnala Midivala. Raha fanoesy amin'izay kosa nahitana faratrana ilay lehilahy iray mitondra sarety naka kitay tao vangoka omaty namana rabe no niravain'ireo jiolahy ny omby saretiny ka tao ny sy fifanjevona ka voatifitra teo ambanin'ny patany sy ny tanany ity lehilahy tompony sarety ity. Na izany aza naneky resy ireto tompony sarety ireto ka namaly ka azon'izy ireo ihany ny ombiny saingy voatery tsy maintsy nentina ty amin'ny hôpitaly be ny Mahabo ilay naratra. Raha herinena Aurélien sy ny ekipa Mahabo ho an'ny fitapitao ny Radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara en Mahabo FM 7.0 tebokaro MHz. Feony Menabe. Makasitraka Aurélien raha herinena avy any Mahabo dia ito isika ho ao Manakara. Aorianan'ny Manakara ivohy be fa ampiomanina ihany koa ianao. Ny namana Brizita Savoitsa no hiaraka amintsika eto manodidina indrindra ny asa tanana izany ato anatin'izao ampitapitao izao dia aorianan'ny Manakara
ny any Ivohibe efa miomana ihany koa isika any antoerana any resaka mahakasika ny fandriampahalemana namana Rasolo Arsoja Sylvain ny any Tsivory ihany koa arina ny Ivohibe dia efa miomakomana izany anjarany any Manakara aloha zany zao iresaka mahakasika ny asa tanana ry zareo ato anatiny ity fiarahantsika eto ity hoe aiza aiza ihany koa i Manakara aloha amin'izao fotoana izao miandry ny antso avy any Manakara zany isika aloha dia ny ankoatran'izay mbola matrany amin'ny laharana 520 no hiditra ato anatiny izao ampitapitao izao ao anatiny ity fiarahantsika eto ity ny any Manakara rehefa ao izy asa tanana Brigita Savohitra manahoana no mahakasika an'izay Ivohibe aloha nefa ao ary resaka fandriampahalemana Rasolo Arsoja Sylvain ampitapitao ary. Ie, tapaka ihany koa ny fifandraisantsika amin'ny namana Rasolo Arsoja Sylvain any Ivohibe any efa tavaverina izy ndao ary iverina any Ivohibe isika lafiny fandriampahalemana ao aorian'izay Tsivory efa miomakomana ihany koa fandriampahalemana izay Rasolo Arsoja Sylvain ampitapitao ary. Omby misa enina no voaroban'ireo dahalo tao amin'ny any Ivohibe avaratra Ivohitoany ary ny alakamisy 10 volana jona 2024 tamin'ny alalana ny Poabasy Torabato fira famaky ny varavaran'ireo trano manodidina ny Valanombo no niseho nandritra ny fanafiana tsy nisy ny ainana foy noho ny fampitambo avao haingana voarain'ny gendarmerie pirenena eto Ivohibe ary ny fitairana koka nataon'ny fokon'olona tafaverina amin'ny tompony avokoa ireo omby misa enina ny sabotsy 12 volana jona 2024 noho izany dia tafita ny hafatra sy ny fiofanana azon'ireo quartier mobile sy ny kalony nomeny gendarmerie pirenena taty amin'ny district any Ivohibe amin'ny fanetanana ny fokon'olona isapokotany hanome loharano vaovao marina sy haingana ny ampitandro filaminana raha misy ny tranga sy fandriampahalemana miseho eny anivon'ny fiarahamonina. Ny tanjona dia ny hamongorana tanteraka ny asan-dahalo raha amin'toy ny firaisan-kina sy ny fanomezan-tanana toy izao na zahoam-bokatra izao hoy ny komandin'ny vontotovim-patro ny gendarmeria aty Ivohibe. Rasolo Arsoja Sylvain RNM Ivohibe ho any ampitapitaon'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao makasitraka Rasolo Arsoja Sylvain ho any Tsivory indray isika izao aorianany Tsivory dia miomana ny any farafangana any resaka tsy fandriampahalemana no entin'ny namana Jean de Dieu miainga avy any Tsivory any ampitapitao ary ny mahakasika an'izay. Zahana tany anareo ao anosana ny antenne ty Tsivory niseho ny fanafian-dalo ny tampedina basy ny tao amin'ny fokotany Morafeno komina Ambanivohitra Tsivory ny misasakalo ny alahady lasa teo rehefa velona ny antso nivoaka avy atrany ny fokon'olona sy ny zandary vokany latsaka ny sasan'ireo omby ireo ka roa indray no lasan'ireo olon-dratsy marina fa mbola manohy ny fanarahan-dia io omby roa io ny fokon'olona sy ny tamin'ny filamenana antoerana ka andrasana araka izany ny vokany rehefa avy eo. Indray mbava mikasika ny vidin-javatra miakabidy avokoa ireo enta-madinika fampiasan'ny vahoaka andavanandro toy ny savony ny fanafody matetika fampiasa toy ny paracétamol sy ny métro. Raha ny masoandro sy ny toetrandro dia mibalika ingay be masoandro aty amin'ny toerana amin'izao fotoana izao. Zay no azo ambara avy aty Tsivory tsy miambozany dede ho any ampitapitao ny RNM sy ny TVM. Ampitapitao zay ny tany Tsivory makasitraka tsy miambo Jean de Dieu ho an'ny farafangana indray isika izao dia aorian'izay feno ariva-tsinanana efa miomakomana ihany koa isika any ny lafiny sosialy Aimé Alma miainga avy any farafangana any ampitapitao ary. Alaya ny saraban'ny taloha arak'izany moa zany somary miovakidikidy fiainan'ny fony agnamba etoana ditrin'ny roy andro ny fanesy izay satria moragny na meriko fezay gn'andro ka raha meriko moa zany gn'andro da mikorotagny ny vidin-draha bazarinao
ka ny charbon izy ame vary ny tena kita miakatra raha rivotra hatramin'ny 200 ariary ny vidin'ny charbon ame gony pitipitiky da miakatry 500 izany ary ezaka be magnodidiny 3 ka hatramin'ny 504 ariary marinina fa ame fokotany manosina kohona ao ny misy ny fitobian'ny charbon agnamba etoa neka pokony vary koa da miakatry kidikidy satria efa 500 ariary izy talohan'ny herikandro da 100 ariary izy amin'izao nefa da agnatin'ny fotoa fiakaran'ny vokabary aminay ety amin'izao tsy dia tsara loatra avao koa moa zany ny vokabary satria ny fiovan'ny toetrandro tao ao izay da asa hagnano koa moa zany ny sakave amin'ny taona ity satria da tsy mety afaka aminay amin'ny district ny farafangana io noho ny antony maro sambafa akoatr'izay da efa hita manangasanga ny fitongavany gn'andro ny fahaenina amby 20 jiona satria efa manomboka misy zaza misaragna aminay ety amin'izao izy mbola visy satria mbola mitandriny ny fanazany sakany ara-pahasalamana gn'olagnazy ka ny sasasasany avao ny hita miseragny egny esain'ny firenena moa zany da efa maro ny tokantrano mametaky izany farany da misy fifaninanany misy jeunesse moa zany tagnambatra etoa nazitiny fotoany lavalava ka omaly ny namaragnana anazy ka lany tamin'izany sy lany misy anatin'izany moa zany ny ramatoa kely Sania ary première dauphine i Rova ary ny fahatelo deuxième dauphine i Eliza zany hoe izy ny deuxième dauphine samy zazagnamba eto aby moa zany ireo olo mpifaninany ireo amin'izao orizakanana izao moa zany da miposaka kidikidy ny masoandro asa da itoly izy ty sady mbola iverigna avao koa ny herikandro da izay kosa rao azo napita avy aty ame district ny farafangana eny masy ny ekipa rehetra farafangana ny apita-pitao sy ny radio télévision na malagasy ampita-pitao makasitraka indrindry dia anoizantsika azy ho any amin'ny renivohitry ny faritra Analanjorofo indray isika izao ao Fianareva Atsinanana ao aorianan'izay dia miomana ny any Marolambo any aorianany Marolambo dia itoy makany Ikialamavony isika dia aorianany Ikialamavony anjarana Ambomaso kosa indray ny namana Idira Mananjafy any Fianareva Atsinanana any iresaka mahakasika ny fampianarana izy ato anatin'izao ampita-pitao izao Idira Mananjafy ampita-pitao ary Mazantsika namana ao Anosy mitotaly 20 ireo mpianatra première année deuxième année ary troisième année miatrika ny fanadinany troisième partie na andiany fahatelo aty amin'ny lycée technique ny Université dia manana spécialité enina izany secteur tertiaire isan'izany ny GD comptabilité ny gestion commerce ary ny FTG formation technologie générale ny secteur civil ny BTP eny koa ny industriel koa ny menuiserie bois na ouvrage métallique ny fanadinana zay manomboka androany ka hatramin'ny 20 ny volana Jona izao no hifatanteraka ity fanadinana andiany fahatelo ty izany raha tsara mariny zany dia mipetraka reto mpianatra mba hitazona tany ny fanazarantena amin'ny fiomanana maro samihafa ahafahan'ny mpianatra eny koa manazatra ny ataontsika hoe fanazarantena mba ahafahany izy ireny koa ahafehy ny zavatra tokony atao amin'ny fanadinana rehetra izay mbola ho avy tsara marino fa amin'ny 20 ny volana Jona izao hiatrika ny fanadinana andrana bac blanc na andrana bac blanc ireto mpianatra amin'ny lycée technique ny Fianareva amin'izao fotoana izao tsy mitsahatra miroborobo fatratra ny sehatra ao anatin'ity na filière zay ataon'ireto mpianatra ireto ary efa hitany koa misy mpianatra ihany koa anivon'ny AMB na apprentissage des métiers de base dia efa mifamindran-dalana amin'izao ezaka ny fanadinany troisième partie na andiany fahatelo atao amin'ny lycée technique ny Fianareva izao zany zava-misy ty amin'ny renivohitry faritra Analanjofo avy ny orana amin'izao fotoana izao indray mitsahatra zany hoe miovaova be ny toetrandro amin'ny tampanana ny Fianareva Idira Mananjafy ho any ampitapitaon'ny radio sy ny télévision malagasy tandrema no isanareo Radio Madagascar ao Fianareva Atsinanana FM 760 tebokaro MHz ako Analanjorofo
Ie, tsy niandrela ihany koa ny namana Michel José ao Marolambo ao efa ao izy ikala mavony ao aorinan'izay efa mioakomana ihany koa. Andao ary ampita-potoany mahakasika izay lafiny tapaka ihany koa ny fifandraisantsika amin'ny Marolambo izany ao aorinan'ny Marolambo dia itoy makany ikala mavony isika ao aorinan'ny ikala mavony anjara Nambomahasoa dia ao aorinan'ny Nambomahasoa miditra ny any Andramasina any. Ny any Marolambo ary ikala mavony efa vonina ikala mavony ary dia namana miarotso Rivo Patrika lafiny sosialy ampita-potao ary. Isorana BBB ny ekipa rehetra Olusion nampitany antenne aty amin'ny district ikala mavony. Amin'ny ankapobeny tokoa dia nahitana fisondrotana avokoa ny entana ilaina andavanandro aty amin'ny district ikala mavony. Raha tsy laza afa-tsy ny vidina menaka fa tsika dia tafiakatra 7 arivo ariary ny litatra, raha toka 4 arivo ariary izany teo aloha. Ny siramamy dia 503 arivo ariary, raha toka 3 arivo ariary izany teo aloha. Atoy izay koa ny lafarinina. Raha amin'ny lafy legioma indray dia nahitana fiakarana ihany koa tamin'ny herinandro lasa teo satria dia vidinatra ny 500 ariary ny vidin'ny voatabia anankiray. Ho an'ny karoty miovo kosa dia tsy ny vidiny fa manodidiny amin'ny 3 arivo ariary eo ny 1 kilao. Ho an'ny akoho mamborona dia tapiakatra hatrany amin'ny 9 ariary ny akoho lehibe anankiray izay mitovy vidy amin'ny Vitsoloza. Fa ny tena nahitana fiakarana ao anatin'izay vidin'ny zavatra andavanandro izay dia eo ihany koa ny vidin'ny vary izay tsy nidina mihitsy hatramin'ny volana Novambra 2020 ka hatramin'izao tia amin'ny tezo satria dia nijanona ho 2 arivo ariary ny 1 kilao fotsim-bary raha ny eto an-tampon-tanàna, raha toka tokony ho 200 arivo ariary zany amin'izao taom-pindrinjana na ny asotry izao. Misy fahafian'ny voka-basy amin'ny resaka toetrandro no nahatonga izany vidim-bary izany. Ho an'ny sarandalana dia amin'izany ny 5,4 ariary mampitohy ny renivohitra Ratsoa mandrapatonga aty Ikala mavony amin'ny lalana mirety 420 kilometatra. Raim-bavy mahakasika amin'ny fandriam-pahalemana dia milamina tsara amin'ny ankapobeny eto amin'ny distrika torak'izay koa ny eto an-tampon-tanàna akoatsiny any amin'ireo komuna hafa izay mbola misy ny fandaminana sy ny fanadiovana izay ataon'ny zandary sy miaramila any amin'ireo toerana izay faran'ireo malaso ankehitriny. Mangatsika dia mangatsika ny toetrandro eo amin'ny lafin'izay hafanan'izay eto amin'ny distrika Ikala mavony. Miarintso Rivo Patrika RNM TVM Ikala mavony ho an'ny ampita-potoan'ny radio sy ny televisiona malagasy. Ampita-potao eny ary mahakasitraka indrindra ho an'ny Ikala mavony avy any Ikala mavony sika dia hiazo any distrika Nambomahasoa dia eo ihany koa ireo namana mpiara-miasa moa zany izay somary nanana olana kely tamin'ny fifandraisana teo ao aorinan'ny Tsalika Mahajanga afaka miverina miditra ireo namana mpiara-miasa ireo. Ambomahasoa lafiny fanabeazana vola rakoton'andrasana ao aorinan'izay Andramasina efa mioakomana ihany koa ianao. Andao ary vola rakoton'andrasana ampita-potoany mahakasika an'izay. Ankasitraka namanao anosy ao ny zodra am-pilaminana ny fanatanterahana izay fanatanjahantena ho an'ny fanadina-mpanjakana BBC ho an'ny taty amin'ny fisikona Ambomahasoa ny zoma lasa teo no ny farany izy io raha nanomboka ny alarobia 7 Jona mpiadina 5,300 arivo no voasoratra anarana manerana ny Cisco saingy tsy tonga ny 200 tamin'izy ireo no tsy nizaraina tamina ifampadinana 10 nahitana ny Kialalao Save i Canrobin de Feta Morafeny Sarafito Vohiposa nisy ihany koa anankiroa teto amin'ny Zapona Ambomahasoa. Tsy nisy ny olana manokana indrindra ny ara-pahasalaman'ny mpianatra raha nambaran'ireo tompon'andraikitra ary hentitra tamin'ny fanaraha-maso akaiky izany izy ireo satria dia nisy mpitsabo manaraka ny ara-miasa tamin'ireo mpanabe mpanatanteraka ary koa ny mpitandro ny filaminana ny vitesse ny fond ny saute à longueur ireo no nanadinana ary tsy nisy ny taranja iombonana moa fiarovana trany ny mpianatra satria mbola ao anaty miady amin'ny valanaretina coronavirus amin'izao fotoana izao ary ny fitsinjarana ireo miditra andaharana miditra anaty kianja dia tsy nisy ohatra ny 70 na ahafahana zany ny fehizany ho fiaraha-miasa dia nisy ezaka natao ny teo anivon'ny commune nentina nanatsarana ireo kianja nandraisana iny adina ara-panatanjahantena iny. Hitataratra moa ny fahavonona ireo mpianatra natanteraka izany adina izany na nisy ireo fiatoana fohifohy teo amin'ny sehatry ny fampianarana. Izay no zambara avy ety Ambohimahasoa ny andro moa toetrandro dia manorana sy manerika matevina amin'ny tsitapapy vola rakoton'andrasana maefa razavina koa toa any ampita-tao ny haino manjery-pirenena malagasy.
Ampitapitao. Zay ny tany Ambomasoa zany ho an'ny Andramasina indray sika izao arinan'izay ampimanina ny any Mahajangany ny namana Tsalika Tsilenta izany. Lafin'ny kolotsaina Joël Edy Ampitapitao ary. Ya makasitraka favoray ny antena aty amin'ny distrika Andramasina raha eo amin'ny lafin'ny toetrandro no asia teny dia somary miaina ao anatin'ny erikerika madinidinika ny ponina eto amin'ny distrika Andramasina amin'izao fotoana izao. Makasika izay kolotsaina izay dia satria moa ty volan'ny Jona ity dia volan'ny teny malagasy ka anisan'ny tafiditra ao anatin'ny fandaharan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina dia no fampiroborobona ny kolotsaina sy ny maha-malagasy izay manaja ny teny, manaja ny tany. Io no hevitra nentinanana mariana izay ka ny fikambanana malagasy miaina amin'ny teny na ny MMT dia nanao hetsika fampianarana kabary nanomboka ny alahady 17 Jona lasa teo tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera izay misandahaka manerana ireo komina mandrafitra ny distrika Andramasina. Indray-mbava eo amin'ny lafin'ny fahasalamana dia mitohy hatrany ny fanentanana sy ny fanaovam-bakisiny ataon'ireo mpiasa ny fahasalamana sy ny mpiara-miombonantoka ny aksesy amin'ny fanaovana vakisiny mobile. Miteto ireo toerana lavitry ny CSBD manerana ny komina atao anatin'ny distrika Andramasina. Tsara hatrany ny manentana amin'ny fanajana ireo fipetrasakana rehetra na dia eo aza izay vakisiny fanefitry ny COVID-19 izay. Misotra araka ny tokony izy ny fiainam-ponina amin'ny andavanandro efa tazana miofahofa ena rehetra eny ihany koa ny sainam-pirenena koa entanina isika izay mbola tsy misy an'izay mba hanangana ny sainam-pirenena mba ho mariky ny fahaleovan-tena. Zay ny azabara aty amin'ny distrika Andramasina Joël Edy Findrasafy Malala ho an'ny Ampitapitao ny radio sy televisiona malagasy. Ampitapitao. Mankasitraka Joël Edy ho an'ny Mahajanga isika izao arinan'ny Mahajanga dia efa ampiomanina ihany koa ireo namana mpiara-miasa ao Manakara izay hiditra eo ihany koa torak'izany ihany koa ny namana volon'ny aina raha afaka miditra ihany koa miainga avy any Tanambo Manapotsy any arakaraka ny ampahampotoanantsika eo torak'izany ihany koa ny any Marilambo. Mahajanga ary aloha namana Tsalika Tsilenta efa vonimbonina ao lafin'ny fahasalamana. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namako Alain Rabe Lalaodela RG Johnny CPN Radio Madagascar. Raha mahakasika an'izay fahasalamana zay moa dia efa natratra 204,000 na 4500 doses ny vaksiny mitondra ny anarana hoe Covishield nampiasaina tamin'ny natao fanefitra ny coronavirus aty amin'ny faritra Boeny talohany alahady 15 Jona kanefa na dia alahady aza dia mitohy sy miasa ireo mpanao vaksiny tary ny talempatry ny fahasalamam-bahoaka ny Boeny Dr Oasy Solange izay miantso sy manamafy fa amin'ny alakamisy ariva fa 17 Jona 2020 amin'izao herinandro izao no ifarana ny fanaovana ny première dose na andiany voalohany fanefitra ny valanaretina coronavirus fa afaka 2 volana eo ny rappel na famerenana ny vaksiny fanondrona ho an'izay efa navita ho an'ireo fikambanana na orinasa izay ireo dia afaka manantona ny orinasa na fikambanana manana mpiasa maro ohatra ny communauté Agakan Mahajanga dia niantso ny olona samihafa niarana nanao vaksiny tamin'izy ireo omaly alahady tao amin'ny foibe ny Agakan eto Mahajanga sy misy toeram-pivavahana izy ireo ihany koa dia niarana nanao vaksiny izy ireo notary ny filohan'ny communauté Noro tamin'izay fotoana izay be dia be ny nandray anjara satria manentana ireto mivondrona ao amin'ny Agakan reto mba avitrika ny olona ary tsy atahotra. Mbola zay fahasalamana zay ihany nanamarika ny andro fanomezan-draha 17 Jona androany alatsinainy ny tate Mahajanga manome raha ampitepo ny fony rehetra efa misy 50 ny isan'ireo mpanome raha an-tsitrapo aty Amboeny
ka mitandahatra izy ireo ary nisy kabary fanokafana ofisialy an'izay fotoana izay niarahana tao amin'ny siasy pezagany Androva sy ireo OMS ihany koa sy ny tompon'andraikitra maro samihafa mba hiantso ny olona fa izay manome raha dia manome aina araky ny lohahevitra hoe manome raha ampitempo ny fony rehetra. Ilaina dia ilaina ny fanomezan-draha satria tsy azo amboarina ny raha fa ny raha avy amin'ny olombelona no omena ny olombelona ihany koa. Mbola hoentina eto moa ny andiandian'izay amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao. Io fa idiny tsy Ada Delphin ary tsaliky ho anampitapitao ny radio Madagasikara avy aty Mahajanga, tsy adino ihany koa ny televizion namako Alain Rabe sy RD Odile Lalalao ary Johnny. Radio Madagascar. Ao Mahajanga. FM 99.2 MHz. Feony bueno. Ambarpanao vale partany bueno. Makasitraka tsalika efatra minitra sisa ny fotoana izay ananatsika eto izany dia misy ireo namana mpiara-miasa izay somary nanana olana amin'ny fifandraisana teo manakara no efa ao ary aloha amin'izao fotoana izao. Marlambo no efa ao namana Michel José andao ary inona zava-misy any Marlambo any ampitapitao. Misaotra ny namana mpiara-miasa rehetra ao anao sy favoray mety ny distriktany Marlambo ny antenne. Iska nataon'ireo tanora lipaksony izy ity hanamboarana lalana eto an-tampon-tanàna Marlambo mandeha atsiarangana maro loatra miampita mandeha amin'ny tsiarana mpiara-manidina aty an-toerana. Ny asa bosy asa telo no nampatanterahana ireo ny esika nanomboka tamin'ny 7 ora maraina ary tsy ny farany izany raha sy tamin'ny 10 ora hariva. Tanora lim-pivoarana izay tarihan'ny Ray Aman-dreny atao hoe Andriamatoa Mariel anisan'ny Ray Aman-dreny izay tia mandray anjara amin'ny asa fanasoavana ny mpiara-belona no nitarika amin'ity esika ity. Ny tanjon'izy ireo dia nisanganan'ny fikambanana ara-panjakana ka atao hoe tanora mandray andraikitra sy Ray Aman-dreny mijoro no anaran'ity fikambanana ity. Efatra sabosy izy io no nanao stapaka ity lalana ity ary ezahan'zareo moa ny fanomezana izany amin'ny fokotany hafa amin'ny manaraka. Hatreto moa dia ny fanamboaran-dalana no ataon'zareo satria maro ny lalana simba mila fanamboarana. Efa nisy ihany koa ny fanarenana tetezana izay tsy azon'ny fiara halety eo aloha ary ankehitriny dia vita somasary izany rehefa tonga somasary any an-tsarangana maro loatra ny fiara amin'izao fotoana izao. Tsara ny manamarika fa nisy ihany koa ny fandraisana anjara nataon'ireo mpandrarara toekarena aty an-toerana sy ireo rehetra izay manana moto amin'ny fiantohana ny sakafon'ireto tanora ireto. Ny amarana ny tanàna aty Marlambo dia ny lafin'ny toetr'andro efa 2 andro izay no manerikerika ny andro morona tanteraka. Sahirana araka izany ireo mpambely vary satria mbola fotoana mively vary ny tansaha aty amin'ny distriktany Marlambo amin'izao fotoana izao. Milamina kosa ny fiainantonana andavanandro amin'ny ankapobeny. Michel José vatana aty amin'ny distriktany Marlambo ho any ampitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Tanambo Manapotsy. Eny ary makasitraka indrindra Michel José somary nanana olana tamin'ny fifandraisana ny namana mpiara-miasa teo dia raha toa ka tsy tafiditra intsony ireo namana mpiara-miasa hafa dia hatreto ihany koa izany aloha no mamarina izao ampitapitao izao. Makasitraka indrindra isika mpiara-miasa rehetra izay niditra tao anatin'ny fandaharana isaorana ihany koa ny mpiaino rehetra sy ny mpanaraka ny televiziona malagasy tany atokantrano tany ny ekipa teto amin'ny televiziona malagasy nisy any Julie Flavienne natao Naina Rakotondrafara, Isa Mahavory, Ravo Randriambelo, Stéphanie Rakoto, Oby Razanajatovo. Imanakara izay tafaverina somatsara izay ary tena mamarana azy satria 2 minitra sisa ny fotoanantsika ato anatin'ny ampitapitao ndao ary manakara. Misaotra ny namanao anosina nameanay ny antenne. Teto Manakara no natao ny fankalazana nasionaly ny andro maneran-tany ho an'ny asa tanana. Lohahevitra tamin'ity taon'ity hoe miara-mivelo ho an'ny fisandratana sy ny fampandrosoana. Mila manova very isika amin'ny asa tanana mba hanomezana lanja ny asa tanantsika. Mila atao mendrika ny asa tanana fa tsy atao tandamesaka mba hampiroboroboana azy. Ary andao isika anjiva ny asa tanantsika. Ireo no lahateny nataon'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana tamin'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana. Noho izany dia notolorana karatra nomerika mahamatianina ireo mpanao asa tanana 20 avy amin'ny distrika ny Manakara sy Vohipeno ary masinina tonga dia efa abilabo 2 kosa ho an'ny fikambanan'ny mpanao asa tanana ho fanampiana azy ireo. Azo tombotsoa maro ireo nahazo karatra raha ny eo amin'ny sehatra regionaly, nasionaly ary iraisam-pirenena no resahana. Etsika maro no nanamariana ity andro ity toy ny fampiratiana isan-karazany.
fitsidihana toerana sy fikambanana mpanao asa tanana teto Manakara tsy vohipeno. Eo amin'ny lafiny indostria kosa dia notolorana milina lehibe iray ny mpanao fikambanana mpamokatra huile essentiel taty an-toerana ho fahana tanterahana ireo velirano ny filoham-pirenena. Nanome voninahitra ity andro ity ny avy eo amin'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra sy ny asa tanana avy eo Antananarivo sy Fianarantsoa izay notarian'ny sekretera jeneraliny. Ny avy eo amin'ny senama izay notarian'ny tare jeneraliny ihany koa. Notolony ireo solotenam-panjakana Isatsokajy taty an-toerana notarian'ny governeurany faritra. Izay no azo nampitaina raha ny avy etỳ Manakara Aziz Ali sy ny ekipa radio fagnontsafa ho an'ny apita-potoana radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Manakara FM 99.2 MHz. Radio Fagnontsafa. Tapitra tanteraka ihany koa ny fiarahantsika teto isorana avokoa ny namana mpiara-miasa rehetra ny televiziona malagasy efa nambarako teo fa teto amin'ny radio Madagasikara misy any Joarsetra raha tsara fara no nitarika azy teo Erjona Randiby Arvelto amin'ny lafiny teknika Jean Joni Andriamanantena nandrindra ny fiarahantsika teto isorana ihany koa ny ekipa rehetrarehetra tao anatin'izay dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Ampitapitao. Fandaharany radio Madagasikara arahanao eto amin'ny televiziona malagasy iarahana amin'ireo solotena isam-paritra. Ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny tena